Maro ireo pitsopitso ny tokony ho fantarina sy tokony ho fehezana mikasika indrindra ny tontolo andranomasina noho izany indrindra no nanomezana fanofanana ho andreo mpandraharaha zay voakasika izany. Misa raika amin'ny 30 izy ireo no nanaraka izany fanofanana izany, fanofanana zay no karakarain'ny CRIMAREO sy ny CRFIM. Nous faranan tamin'ny fomba ofisialy androany sy ny fifanana makasika ny tontolo andranomasina nomen'ny CRIMAREO ny Critical Maritime Routes Indian Ocean niaraka tamin'ny CRFIM na ny Centre Régional de Fusion d'Information Maritime ho an'ireo mpandraharaha samihafa izay voakasika ity tontolo andranomasina ity. Nandritry ny roa herinandro no nanaraka n'izany fifanana izany ireo mpandraharaha miisa raika amin'ny 30 izay avy eto Madagasikara sy avy aty amin'ny nosy Maorisy. Fifanana moa izay marina fa eo amin'ny andiany fa enina amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ity niveau 7 izany dia miditra amin'ilay tsy hoe fase d'analyse zany, izany hoe rehefa collecté ka nagrégena zany ilay information dia manomboka miditra amin'izay zany tsika amin'ny tsy hoe interprétation zany sy analyse ary famoahana zany conclusion. Dia izay zany nataon'ireo mpianatra miisa raika amby 30 avy amin'ny administration zany national izay misehatra ao amin'ny ranomasina eto Madagasikara sy avy amin'ny Union des Comores. Nandritra ny roa herinandro nanaovana ny niveau 1, mbola hisy ny niveau 2 sy ny niveau 3 zany. Tao anatin'izay zany ireo mpiofana dia nianatra sy ny jery manokana zany ny momba ny antsoina hoe fitaterana andranomasina, ny momba ny filaminana andranomasina, ny momba ny antsoina hoe fikirakirana zany a, ny ahitana an'ireo le source d'information ary ny momba an'ireo le fitaovana zany na solotsaina afahana zany mitrandraka an'ireo le vaovao ireo. Misa dimy sy ireo mpampiofana iraisam-pirenena tamin'izao fifanana izao. Mbola andalo karazana fanadina ireo mpiofana ka ao aorian'izay indray dia isy ny andiany faharoa amin'izao fifanana izao izay ho atao amin'ny volana septambra ho avy izao.